Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Lavage Kiri, ofinaritra ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant les grandes marques Premier, Paperland, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Vous présente le JT. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15 plein écran water drop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Tiara manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Miarabanao tonga soeto amin'ny Pricodis Ambohibao. Pricodis manolotra anao Le JT. Luxor, le plaisir du confort. Vous présente le JT. Intégrez une école de renom, intégrée immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Vous présente. Offrez-vous votre version mythique chez Planète Art. Vous présente le JT. Tsimtsahatra mikasika izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty Le JT miaraka amin'ny Tsaradi. Tsaradi, nosy iray, tsika iray. Ma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ary faly hatrany mitsidika ny tokantranonao amin'izao takariva ny alakamisy fa 1 ny volana oktobra izao tonga soa tanatin'ny Le JT reto ny lohatentsika. Tsy ny andriela fanoloroso avy hatrany tamin'ny famindram-pahefana androany ny ministry ny angofo teo aloha Vonjy Andriamanga sy ny ministry ny angovo vaovao Christian Ramarola. Nosokafana nanomboka ny talata teo ny guichet unique ho an'ny tetikasa Tanamasoandro eny amin'ny villageoise Andotapenaka no misy ny Foibe. Tsy azo antoka loatra ny fihinanana hazan-dranomasina amin'izao andro mafana izao satria ina isipoziny izy ireny ka mety hitarika amin'ny fahafatesana. Reo amin'ny maresaka iraisam-pirenena manambana ny anuinetsika miaramila any avaratry Syrie ny fitondrana turkana dia teo izany fanambarana izay efa nataon'izy ireo maly mikasika ny fialany ireo pioky kurda any an-toerana. Manatitra ny arahaba ho antsika mpijery indray amin'ity takariva ity ary manasantsika anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Anatin'ny tapany faharoatsika dia anaraka ireo zana-pahadarana izay nomanina tamin'ity takariva ity anisan'izany ny fandaharam-potoana ho an'ny farany herinandro ao anatin'ny hoaiza izany koa ny hoianao na ny ansolita izay rahantsika rehefa avy eo fa andreva iny ihany koa ny Le JT amin'ity takariva ity andrematoa Philippe Ratelson izay tare général ny apipa no raisitsika iresadresa sy tafatafa amintsika mikasika ny tetikasa Tanamasoandro fa irosotsika avy hatrany ny vaovao dia ny launa izany. Nisorona tamin'ny toerana maha-ministry ny angovo sy ny rano ary ny ankorana afo azy i Vonjy Andriamanga. Fanapahan-kevitra izay noraisina teny anivo ny filan-kevitry ny ministra omaly izany no tanterahina androany avy hatrany moa ny famindram-pahefana teo aminy sy ny ministry ny angovo vaovao ny ministry ny paostra sy ny fifandraisan-davitra ary ny Aitao Arakajy Mirindra Ramarola Christian izay voatendry isolo-toerana azy Vonjimaiky ireo olana teo amin'ny famatsiana solika teo ihany koa ny resaka rano-tao ao moa no anton'izany ankoatr'izay dia nikena ihany koa ny fametram-pialany Italie général ny OMH Rajaonarvelo Laurent tatitra ny andindiny vaovao mikasika izay iandry lalaina Andriamasika sambola manana. Asa mafy sy miantraika amin'ny vanta amin'ny fiainana vahoaka ka ny angovo sy rano ary akoranafo araka nambara ministra teo aloha Vonjy Andriamanga androany nandrina famindram-pahefana teo aminy sy ministra mpisolo-toerana Vonjimaiky. Raha ianao koa zany ahita ny asa
manandraikitra mba androsoan'ity ministera antsika ity mba androsona indrindrindrindra ny asa izay andrasan'ny vahoaka malagasy antsika dia ny ahazo ny herinaratra, ny ahazo ny rano madio ary ny akoranafa. Ny zavatra vita moa tsy fotoanan'ny fitanisana azy zao fa ny tantara no hitanisa azy raha ampitso. No mafisy ministra Christian Ramarolà zany sady ny dirany sy ny sora ministra teo aloha Vonjy Andriamanga. Efa natomboka aloha ny asa ary ireo fizatsika. Ny faharoa manarakaraka an'izay dia fantatsika tsara ny fahasahiran'ny vahoaka malagasy amin'ny resaka rano izay tsy atena fa tena mafy be mihitsy manarina an'izany satria araka ny teneninao misy ireo ministra hoe ny rano eto Antananarivo natao valonjato mila nefa zao tsika fa 3 millions. Ny olona moa tsy tia alalan'izany fa hoe fanjakana tsy maninona, tsy manao inona, tsy maininina. Indraindray any eritreritra ny tenako mihitsy satria ianao ministra Vonjy ministra eto akaiky izay tsy matory alomanary fa miasa mafy. Tsy hoe ao anatin'ny 4 be izy dia eritreretinareo fa miaina tsara fa raha miteny anareo aleoko menanareo ny toerako fa tsy maraina. Asa maro sy goavana ho an'ny sehatry ny angovo sy rano ary akoranafa no miandry ny ministra mpisolo-toerana ao anatin'ny fanarenana Madagasikara. Fa nosokafana nanomboka voalohany herinandro teo koa ny guichet unique ho an'ny tetikasa Tanamasoandro. Raha eny amin'ny village foire Andoham-penaka no ahitana azy ahafahana mangata-panazavana mikasika ny tany tafiditra ao anatin'ny tetikasa fantarana ny tanàna Antananarivo. Ankoatra ny zon'ny tompon-tany mahaliana ny ankamaroany ireo tonga eny an-toerana ihany koa ny fanapahan-kevitra ho raisina raha voakasiky ny tetikasa Tanamasoandro ny ampahan-tany eny amin'ny lemaka Betsy ny tatatra. Nanadiady ny zava-misy momba izay miaro soro Joravaka sy Kasambola manana. Andro fahatelo andraisan'ny olona eto amin'ny guichet unique Tanamasoandro. Napetraka eto ity saritany ity ahafahana mijery raha voakasiky ny tetikasa na tsy ny tanin'ilay olona. Mandrisaina ny sasany tonga teto androany rehefa nifampiresaka mivantana tamin'ny tompon'andraikitra ka vao marina fa tsy tafiditra ao anatin'ny anorenana ny Tanamasoandro ny anjara taniny. Taisorana aloha ny tompo fa tena mba tsy tafiditra ny anay. Izao zavatra miseho zao dia ahafahana manazava ny sain'ny olona amin'ny resaka tsao lava ity. Tanimbary 4.3 hektara miampy ampahan-tany 2 hektara latsakeo ny an'ity lehilahy ity no manakaiky ny faritra voakasiky ny tetikasa Tanamasoandro. Antondriana eto arak'izany ny alala ny zon'ny tompo-tany manoloana ny fanotorana izay ho atao. Mangataka zareo any etaetanay ao anatin'izay hoe raha ho totorana ihany le tany fanjakana tsy maintsy hanototra varotra ianao sa manahoana zany ny décision anay zany ao anatin'ilay izy dia ny décision moa zany hoe ny tany zany tsy maintsy totorana tsy maintsy ho varotana zany le tany na ho atakala. Naneho ny heviny momba ny raharaha Tanamasoandro ihany koa ny mpandala raharaha politika ny pastera Razafindriamanitra Nestor sosikevitra roso ny fifampianona sy ny fifanantonana. Tsika tokony atsara fa raha vao tombontsoa ny vahoaka na taiza na sosantsety na masaina iza tsy maintsy misy foana ny victime amin'izany dia mahaiza ny fampidinitsika riafana mamitombotsoa ny tany sy ny akilany. Amin'ny maray aman-dreny tenako dia miantso ny tompona andraikitra ara-panjakana rehetra tsy hakanavaka aho. Jereny ny vahoaka. Misokatra nanomboka ny talata teo ity guichet unique ety amin'ny village Voarandotam-penaka ity. Anjato ny isan'andro eo ny tompo-tany na mpandova ny lemaka Ambohitrimanjaka tonga mangata-panazavana eto ny tompon'andraikitra. Araka nefa natsidika sy nampahafantarana anao teo dia mandray vahintsika amin'ity takariva ity Andriamatoa Radelson Philippe tare général ny APIPA miarabanao tonga soa eto amin'ny logité. Miaraba tompoko. Ary anisan'ny antefany tompona ndraiky mpanjakana ianao Andriamatoa Radelson Philippe anisan'ny antefany hafatra izay norinetsika teo ianao hoe jereo ny fomponina jereo ny vahoaka inona ny azonao ambara manoloana an'izay? Sy hitako loha fa ny APIPA dia organisme rattaché ao amin'ny ministère ny aménagement du territoire sy ny travaux publics dia misy organisme rattaché eo amin'ny valo io zay na sivy dia ny APIPA zany no nampaindraketina ny fikarakarana ireo olona zay vakasika ny
projet tanamasoandro ny fikarakarana ny tany izay vakasika an'izany dia elanelam-panahy eo amin'ny fanjakana sy ny vahoaka zany ny toerana misy anay am'izao fotoana zao. Anisan'ny nampandraketana an'izay tetikasa tanamasoandro zay ny apipa ny andraikitra voalohany sasanareo dia ilay hoe expropriation zany hoe ny fikarakarana ny fanomanana ny fanesorana ny ponina eo amin'ny tanin'izy ireo na ny tanimbarin'izy ireo ary indrindra ihany koa ny fanonerana ireo ponina izay hoesorina ireo. Eny tompoko izay ny andraikitra menanay dia eto moa zany dia raha ny mission namenanay zany dia teo amin'ny tamin'ny 27 août eo nivoahan'ny décret manambara ny an'ny fanjakana ny tetikasam-panjakana amin'iny toeran'iny zany hoe décret d'utilité publique zany dia taorianan'izay zany dia efa nampahalala ny olona teny zay raha ny saiko tsara ny dinina teny amin'ny commune sy teny amin'ny fokotany dia teo amin'ny nenina treo hatramin'izao nefa moa dia raha tsika nahita reny fa ny zavatra tsapako teny zany dia misy olona izay maherihery fiteny ambonimbony feo dia manapona ny feo any sasany hoe mangina fa tsy tokony hiteny ianao zany ny zavatra hita teny dia mba hirizon'le asa moa dia zay nanapahan'ny fanjakana hevitra hoe le olona zany izay manana etaeta na hivarotra izy na tsy hivarotra izy dia afaka manantona ny fanjakana avy amin'ny alalan'ny apipa dia raha nisy toerana moa teny ny tanamasoandro dia tena natao le bureau fa mbola tsisy inona moa eny zany dia eo amin'ny village voire eo no nametrahana n'le bureau dia eo zany zao no andraisanay olona ho an'ireo olona izay manana etaeta hifanerasera aminay. Fa namarina kely hoe ny olona izay tonga eny dia ireo olona izay voakasika ao anatin'ilay hoe arivo hectara izay ao anatin'ny tetikasa ve sa mbola ilay tetikasa Savaranonando raha izay ny azo anambarana azy hoe ilay 100 hectara no manantona sy manontany sa tsy mifidy aloha fa zay manantona dia raisina avokoa. Nalefa le décret d'utilité publique dia nahenao zao raha ngamba tsy malala hoe raha sendraponenao dia tsy malala hoe tafiditra sa sy tafiditra ny tambarinao dia izay indrindra nanaovana an'le bureau eny mba ahafahan'ny olona mamantatra dia tonga tokoa ny olona mamantatra dia amin'izao fotoana zao zany hoe dia mpamame isa sady fa ny olona izay nanantona teny ka tafiditra ao amin'le 100 hectara aloha dia eo amin'ny 10 eo fa ny olona izay nivelany fa ny olona nanantona teny dia efa eo amin'ny 200 eo zao no vahisanay hatramin'izao. 200 amin'izay faritra izay hiantefan'ny tetikasa izay manahoana kosa ny fizotrony izay fanontaniany manahoana fizotrony resadresaka izay fanaovana amin'ireo olona ireo andrematoa Rahaterison Philippe. Io moa zany dia manao antsoavy ny tenako hoe aiza miaina izay tenin'olona na eritreritrin'ny olona na izay renseignement azo any ananany fa anao ny tany dia fanazavana mazava ny ilaina dia manatona le bureau eny an-dotam-penaka dia azavaina aminao satria ny problème zany ny olana eo amin'ny olona tsirairay avy samihafa ka raha ohatra ianao manontany ilay hoe ananao ahoana ninareo zao no natao mety tsy ino ny olana amin'ny anao fa mety hafa indray fa mivaha olana dia raha tsika manao ny zavatra tena ametrahana ny guichet unique izao elana tanteraka mihitsy ilay famezivezena olona dia indrindra moa zany ny andraikitra izay niraisin'ny ministère io dia manamora satria indray mandeha zay namonjy fivoriana ny tarihany ministre dia ahoana le tany teo satria mbola nisy tanyn'olona zany izay tsy voalovoly efa tamin'ny 2018 dia hoe mbola miandry taratasy salan'izao ohatra fotsiny hoe certificat de gestion juridique dia ohatrany tesitra mihitsy nga ministre tamin'izay fa iza certificat de gestion juridique
tsy aty midomena ve midomena nefa mba feza teny mihitsy izy hoe mba mieritrereeta ihany nareo fa aminareo le izy ka ahoanany tsy menareo le olona dia tena nanome baiko entitra mihitsy izy tamin'izay hoe tsy tia eny an'izany tsony ahy fa tonga dia amiray ny fahazahoan'ny olona ny taratasy indrindrindra fa raha ohatra hoe eto amin'ny ministera misy atsika ny misy an'izany fanontaniako ny farany angambany andriamatoa Ratelson Philippe ny mikasika ny tetikasan'ny fitondram-panjakana amin'izay hoe expropriation izay satria tsara ihany mampafantatra fa raha toka mitetika ny hanatanteraka izay tetikasa tanamasoandro izay ny fitondram-panjakana dia tsy maintsy isy hatramin'izay arak'izay ny fanotofana ireo tanimbary ireo ka inona no safidin'ny mponina tsirairay avy zany na izy fampiraharaha na koa na izy hiditra any amin'ilay expropriation izay voalaza mihitsy moa zany zay indrindra ary fantatro tsara sady fantatro tsara le procédure le izy zany itsika zany a manao an'io expropriation a dia ao anatin'ny lalàna tanteraka zany hoe lalàna efa tamin'ny 1963 momba ny fanaovana expropriation dia io lalàna io moa zany dia miteny manao hoe raha ohatra misy tany zay valaza fa anova fanjakana fanasoavam-baoaka dia misy étape anankitelo ny anoakana azy a voalohany indrindra aloha dia ny raharam-pivanana alamiable io zany dia fampirarahana ny fanjakana mividy a dia ny tompon-tany mivarotra dia misy acte de vente io dia izay a ny voalohany dia faharoa manaraka izany a dia raha ohatra ka tsy safidy an'iny olona tsy terena mantsy io fa sitrapon'le olona dia raha ohatra tsy safidy an'iny olona dia mandeha n'le voie normale d'expropriation dia eo amin'ny efabolana eo iny vao vita dia eo koa le olona mbola misy afaka manaiky izy afaka tsy manaiky dia rehefa afaka raha ohatra izy manaiky dia mandray le vola eo tsy manaiky izy a dia mbola manana fahefana le olona apakatra fitsarana fa amin'izay fotoana izay a aorinan'le tsy faneken'le olona te mantsy a efa tonga dia mivoaka ny ordonnance d'expropriation ordonnance de prise de possession zany hoe efa tonga dia efa azo fanjakana ampiasaina le tany fa ny zavatra ikarina tribunal sisa tsy hoe anohitra n'le asa fa any amin'ny resaka vidiny dia ino zany a fitsarana manana ny fahaleovantenany izy a dia any arakarak'izay dossier ananan'le olona sy ny dossier ananan'ny fanjakana dia ny tribunal no mitsara dia mety hiakatra mety hidina arak'izay vidiny nataony commission administrative d'évaluation arakarak'izay le izy a fa tsy hoe kory rehefa mitory dia mahazo fandresina dia hiakatra na mitory dia tsy mahazo fandresina dia hidina fa arakarak'izay vidiny ataon'ny tribunal io marantsika azy dia hoe tsy any amin'ny apipa mihitsy aloha zany aloha no tokony antefan'ny antso nyreo mponina izay mety tsy manaiky na koa manohatra izay fanotofana tany izay tsy azo loatra fatainao tsy any amin'ny apipa no tokony antefan'ny antso aloha zany raha amin'ny ankabeany satria ny apipa dia natanteraka ny tetikasa le hoe expropriation sy ny fanonerana tena mission tena menanay ary tena zava-dehibe mission menanay a dia hanampy an'ireo olona zay tsy malala momba ny bro-mpanjakana tsy malala ny tena azo nino misy tany tsy malala ny tombontsoa tokony ho azy fa mariko eto aloha fa efa ela nanaovana io expropriation io teto an-tananarivo fa hafa indrindra io amin'ny tanamasoandro io satria efa manomana fanjakana tany na tanimbary ho an'ireo olona zay tsy mila n'le vola fa anaovana échange zany hoe fanakalozana zany dia misy koa ireo toerana zay anasoavana le olona zay ravatrano ohatra dia efa misy toerana eny anaovana logement sociaux dia misy ny logement économique zay ifanarahany fanjakana sy le olona vakasika an'izany dia efa vahoana an'izany tsy natao teo mantsy nisy fitenena teo teny'le pasteur hoe ireo olona victime tena zasa amin'ny teny fa tsisy victime eny raha fahitako azy satria
efa misy ankety parallèle amin'ny ataonay any zao a manadiady ireo olona hoe firy ny olona tanyity trano ty a inona fombafomba nanaovana nyity trano ty a dia mitovitovy azay ny fanomerana récompense omenan'le olona aveo na trano na tany ohatra tran'izay satria tsy vily hoe hijerena maso fotsiny zany dia hoe zao io fa tsy maintsy misy évaluation zay atao hijerena an'izay. eny ary isaorana ianao Philippe Ratelson tale généraly APIPA izay miandraikitra ny fanonerana ireo tompotany sy ny fikarakarana izay expropriation izay ny vahiny teto amin'ny logité tsy maintsy mbola misy hatrany ny toyana izay aza misalasala ihany koa manantona ny logité raha misy ny hevitra tianareo atao naraka dokam-barotra isika dia iverneto indray afaka fotoana fohy. Tavaverina eto amin'ny logité sika ary andeo toizana aloha ny fampalalam-baovao hoafanganina mialohan'ny faran'ity taon'ity ny fitsaran'ireo voafonja tsy mbola niakatra niatrika ireo mpitsara io no isan'ny nisongadina nandritra ny fitsidihan'ny firenena Andrajoelina teny amin'ny fonjana Tanimora androany. Tanjona ao anatin'izany fanalefahana ny isan'ny voafonja izay tsy mifanaraka amin'ny fehitra isa zakany fototra fitrasa natao andraisana azy ireo nandritry ny fandalovany nanome fampitsorakeloka ho an'ireo voafonja miisa enina ny filoha ny roa tamin'ireo izay voaheloka higadra mandritra ny 30 taona ary ny iray kosa izay tokony ho nahazo sazy mandrapahafaty nambarany ihany koa fa hisy ny fanalefahan-tsazy ho an'ireo olona voaheloka manodidina ny 304 amin'izao fotoana ireo misazy eny amin'ny fonjaben'ny Tanimora ity toerana ity izay tokony tsy azaka afa-tsy valonjato monja. volan-dalàna mikasika ny mahatsy maty manota an'ireo solombavambahoaka. Samy manana ny heviny izy ireo ary nafana ny ady hevitra tamin'ny fivoriam-be azo ny be sy ny maro natrehana androany tena toerana nanaraka izany akaiky ihany koa iandry lalaina Andriamasika sambola manana. Nampizarazara ny hevitra solombavambahoaka androany ny ady hevitra mahakasika ny fijerena sy fandiniana ny volavolan-dalàna ho an'ny mahatsy maty manota ireo solombavambahoaka. Misy ny fitsipika dia tsy maintsy misy ny miala fitsipika zany principe sy ny exception fa amin'ny ankapobeny ilaina le izy zany amin'ny fanatanterahana ny asa fa misy kosa nefa no miopefy ary izay no tena diniana ato raha ny fahalalako an'ilay fanazavahan'ny filohan'ny Antenimera tamin'ny fivoriana farany dia nazava hoe rehefa inona tahaka n'inona no tokony ho alàna zany zay le hoe tsy maty manota ny député zay fa misy sokajana heloka zany toy ny hoe tena heloka be vava ohatra na hoe tratram-bodomby ianao misy zavatra point ao iny anao ninjena nytio maika matahotra député za tsy matahotra zany za tsy matahotra zavatra toko député ho an'ny boka dia miaro boka dia zay zany tokony rova miaro an'izay le lalàna fia tsy amin'izany no tokony mamaika fafehinam-bahoaka zay sosialim-bahoaka mamay manino tyvahoaka ty no ampijaliana ohatr'izao amiko manokana tena ilana zany tsy zay ny maha-assemblée ny assemblée fa tsy hitako hoe olany an'izany lafa zay ny atao tsy am'izao dia ilana azy tsy am'farany ka tsy hitako hoe le fotoana amin'izany dia tokony hatraiza mifetra an'le zany na dia tratra manan'izany tokony tsisy fetrany ane zany fa tokony mety hoe zany atao hoe politique fanjakana tsy maintsy mandeha amin'izany zany mahatanteraka ilay zavatra zany mahasoan'ny zay ny maha-assemblée ny assemblée tsy maintsy misy zay farany. Naritra ady mpamataran'andro maro ny ady hevitra azony be sy maro natrehany io atoandro io isan'ny tokony nanokanana fotoana teny tsy mazaza ihany koa androany ny fifidianana izay hosolo tena Antemera-Pirenena eny anivon'ny fitsarana avo na haute cour de la justice hatreto dia tsy mbola tonga ny ampelantanana solombavambahoaka ny volavolan-dalàna ifeny tetim-bolam-panjakana. raha ny mikasika izay volavola andalàna mikasika ny tetim-bolam-panjakana roapolo sy roa arivo izay dia androany no nankatoavina teo nivon'ny filan-kevitry ny gouvernementa izay volavola andalàna izay volavola andalàna izay natolotry ny ministera ny toe-karena sy ny teti-bola.
fa vita androany ny fifanarahana eo amin'ny fandrindrana ny asan'ny mpanao gazety sy ny mpitandro filaminana eny Ankianja. Atsangana tsy ela ny vomiera anaramaso ny fanatanterahana ny votoaty ny fanarahana tanjona amin'izany ny fampitana vaovao sy fitandrona ny filaminana araka ny tokony ho izy samy ao anatin'ny fanajana ireo asa roa samihafa nefa mifamatotra ireo. Teboka lehibe 10 mifototra amin'ny fanatanterahany mpitandro ny filaminana sy ny mpanao gazety antsakany sy andavan'ny asany ny fifanarahana izay niarahany isy olon-tena ny rotonta nanaiky androany tondro zotra izay samy mampafantatra ny asan'ny rotonta indrindra rehefa eny Ankianja mba hisorohana ny fifandonana ka hiteraka tsy fahatombana ny andraikitra sahan'ny mpanao gazety na ihany koa ny mpitandro ny filaminana. Tanjona anakay fandriam-pahalemana mpanao gazety mitondra vaovao any mpiara-monina mahafantatra ny zavatra misy marina tsy hoe ilelena filaminana koa satria tsy hoe ataontsika garde-corps akory fa mahafantatra izy any amin'ny tany elentsika hoe misy mpanao gazety manao fanadihadiana ty manao fikaroana vaovao dia fantana misy jerena satria sitsika no sitraka fiarova. Ny taony 2024 no nanomboka namolavolana ity fifanarahana ampirindrana ny asan'ny mpanao gazety sy ny mpitandro ny filaminana ity mandra-piandry ny fametrahany ireo pitsopitsony teknika mifandray amin'ny voalazan'ny fifanarahana dia atsangana tsy ho ela ihany koa ny voamiera manokana anaramaso izay voasoratra ao anatin'izany. Iroso tsy ho ela amin'ny fampahafantarana isan'ny tokony ireo voakasika ihany koa ny andaniny sy ny ankilany ahafahana mampitovy ny fari-pahalalana raha ny fanazavana hatrany. Samy voakasika izany avokoa na ny lafitry ny mpanao gazety, ny ministera ny serasera, ny avy amin'ny atitany, ny filaminam-bahoaka, ny fiarovana ary ny sekretera-panjakana manodidina ny zandarmaria am-pirenena. Fangatahany mpanao gazety ny fahafantarako azy ity noho izany ny lalàna moa eo fa ny lalàna natao hamaritra zavatra ankapobeny. Ity fifanaraha-piaramiasa ity kosa dia fanatanterahana ny lalàna mitovy amin'ny ataontsika hoe décret d'application zany ohatra dia ity kosa izay fifanarahana application ny lalàna zay fa eny anivon'ny tena le olona mpisehatra mihitsy izay zareo no mahafantatra hoe inona kokoa no mety amintsika raha manoloana ny tany filaminana tany filaminana manoloana ny mpanao gazety inona kokoa no mety amin'izay zavatra tokony voalazany lalàna sy ny ampiarana ny lalàna zay. Ifanindran-dalana tamin'ny fanasoniavana ity fifanarahana ity ihany koa ny famoahana ny andiany fahadimy sy fahaenina amin'ny gazety Boky Trandraka ampifondrona ny OJM ireo mpanao gazety mpanao fanadihadiana lalina ary amoaboasany ireo lohahevitra hiverina ho saripady ny fahazona ny angom-baovaony. Efa manoka manana ny toerany ny Trandraka satria manodidina ny 7,000 eo amin'izao fotoana ireo vokatra efa eny am-pelantanana ny mpanjifa. Fahalaka vaovao hafa indray mbola mitohy ny fikarohana ny tompon'ny orinasa source ny voyage tsy mbola nahitana mangirana izany hoy ireo mpanjifa izay natsiartena ho voafitaka tao anatin'ny tolotra izay nomeny ity orinasa ity. Manodidina ny roanjato eo izy ireo no manao ny dingana rehetra ahafahana mamerina ny volany ny orinasa izay ratsy ahivina dia efa nikatona tanteraka tato anatin'ny 3 herinandro izao. Maromaro teorin'ny nanjavona ny tompon'ny orinasa source tsy tapaka ny fivoriana ataondry olona manodidina ny roanjato natsiaro tena voasoloky tamin'ilay tolotra fikarakarana dia amin'ny sarany mirary maka ny Dubai, Chine na ihany koa Etazonia. Efa ny ampelantanana ny mpitsara pampanololalàna ny raharaha amin'izao fotoana raha ny fanazavan'izy ireo. Tsy latsaky ny 3 tapitrisa ariary isan'olona ny vola lasan'izay orinasa voakasika izay. Manao antso avy amin'ny hanafainganana ny fikarohana ireo mpanjifa. Tena mbola tsy nahenona mihitsy ny hatreto fampiasa ny sasatsasany efa voakonvoke pono fa mbola tsy fantatra ilay izy. Hatrany farany izay tsisy miala mitaky ny fiverena ny volanay zay ary mitaky ny fanjakana anao sy anafongana ny andraraizin'ny olona ratsy eto Madagasikara. Tokony hainga ho andohay amin'ny herinandro avy io ny sasany amin'ireto mpanjifa ireto saingy izao verevitra izao. Misy amin'izy ireo ihany koa nefa no efa nandeha tany aloha ary tsy nananolana saingy tamin'ity farany nokasaina atao ity no tratra ny fanemoram-potoana lava ary ny afara tamin'ny fahaverezan'ny vola. Mbola maro ireo lasibatra tamin'ity raharaha ity hoy ny solitenan'izy ireo no tsy eto Antananarivo ary tsy mahafantatra tsara ny tena zava-misy. Itoetrany nefa ny fivoriana mandra-pahazo vaovao mikasika ny famerenana ny vola. Androany izy ireo no nanatanteraka ny fivoriam-be teny Antanimena.
fa noresantsika tany voalohany ihany koa ity vaovao ity mbola mafana aloha ny andro hatramin'izao tsy dia azo antoka loatra ny fihinanana hazan-dranomasina satria ahina isy-pozina izy ireny ka mety hitarika fahafatesana. Tamin'ity taon'ity ampolony mahery ireo olona narary vokatry ny fihinanana hazan-dranomasina araky ny tatitra avy amin'ny ministera antsono. Nakatona manomboka ny 2 novambra ka hatramin'ny 1 martsa izao araka izany ny vanim-potoana ny jona ho an'ireo hazan-drano sasany izay entiny Pierre-Dindra Zafindramanana sy Dolphe Rakotiny aina amintsika ato anatin'ity fanadihadiana ity. Ny akiho na ny atsantsa, ampina sardine, karapapaka, fanosisika na ny soka-dranomasina sy ny maro hafa ireo anisany voarara ny mihinana azy amin'izao vanim-potoana mafana izao. Miforona ao amin'ny loha sy ny nofon'ireo hazan-drano ireo ny pozina rehefa andro mafana araka ny fanadihadiana natao ka mitarika aretina maro ho an'ireo olona mihinana izany. Raha zavaina raha tsy etifika tsotsotra le izy dia io karazana lomotra tsy hita maso rehefa tonga ny vanim-potoana mafana dia miteraka felany le izy, mamono le izy dia riny le felany iny no hoanin'ireny sardine dia eo amin'le chaîne alimentaire na rohy mpifandraisana ara-tsakafo ho an'ny hazan-drano dia aty amin'le trondro vaventy na nireny akio reny zany na le trondro zay maventy zay anatin'ity sarty dia any voa tena misy fiantraikany amin'ny olombelona le izy. Efa nisy hitrangana fanapozinana ara-tsakafo izay vokatry ny fihinanana hazan-dranomasina tamin'ity taona ity tany amin'ny faritra Atsimo Andrefana, Atsinanana, Boeny ary Vatomandry. Ampolony ireo voamarina fanarary vokatr'izay. Isoroana ny tranga tahaka izao dia nanamafy ny ministera ny jona fa akatona manomboka ny voalohan'ny volana novambra ka hatramin'ny 1 martsa ho avy izao ny fitoam-panjonona ireo hazan-dranomasina voarary ireo. Ny mampalahelo dia efa miseho le ka mitranga zay vao taitra ny rehetrarehetra kay mahafaty an'ity zavatra ty ho an'ny mpanjono manokana mety efa maro ny mahafantatra fa ho ansika mpihinana rehefa mety atrondra eny an-tsena dia tonga dia mividy dia misakafo fa tsara ihany zany zay ho aparitaka eran'ny faritra moa ty zavatra ty any amin'ny distrika sy ny commune zay indrindra misy ny ranomasina reto afisa azy reto mba samby hamaky mba samby hafantatra fa retirety daholo ny karazana hazan-dranomasina zay mety miteraka an'izany fahavoazana zany amin'izao vanim-potoana izao. Efa misy tompon'andraikitra natokana hijery sy hanara-maso ireo hazan-dranomasina eny an-tsena mba hisorohana ny loza. Mialohan'izay anefa dia ampilaza ireo mpanjono ny ministera misahana izany mba hanaja ireo daty voalaza araka ny nambaran'izy ireo tamin'ity androany ity. Fa nampitarainan'ireo mpandraharaha sy mpivarotra drakaka ny manjanga ihany koa ny fisinandian'olona mikasa hibodo irery ny asa fiveloman'izy ireo. Nanao fitokonan'izy ireo omaly sady nanao antsoavy tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina araky ny fampanantenana nataon'ity farany nitatitra ny vaovao amintsika ny Andry Lalaina Andriamasy teo amin'ny sary ny Samba Jericho sy ny rindran-tsary ny Misara Safinjatofo. Nampamenina ireo mpivarotra drakaka ao an-tsenany Mahajanga ny fikasan'olo tokana hitantana irery ty sehatra asa ity. Liberena zany ny mpandraharaha rehetrarehetra afaka hiasa ara-dalàna raha ohatra ka misy ny fepetra zay ilain'ny fanjakana ka mahafeno an'izay izy dia ekena izy sy ny asa. Misy ihany koa ny fanapahana fa hoe horavana tanteraka mihitsy ny fibodona amin'ny prix ho an'ny mpandraharaha vitsivitsy. Liberena zany libre concurrence na foanana casser le monopole de prix. Aleo avela malalaka ny mpandraharaha rehetra haka na hividy zany vokatra drakaka zany ary tsy ekena kosa zany koa ny karazana hoe fibodonan'olo anankiray zany hividy an'le masim-bokatra zany le drakaka izay ataonay. Fangatahana ny anay ho anao président zay nametraka ny toko sy ny fanamby aminay aoko tompo mba tsy ho didin'olo tokana ny amin'ny drakaka fa ny hirahira tsika hatramin'izay ny tanora hoavin'ny firenena tsy antitra aby n'olona velomin'ny drakaka fa tanora jiaby agnatin'izay makasitraka président. Nanatanteraka fitokonana izy ireo omaly ka namefem-potoana tompon'andraikitra any an-toerana mba hitadiavana vahaolana. Nanao antsoava amin'ireo tompon'andraiky mpanjakana mahefa ihany koa ireto mpivarotra drakaka ao Mahajanga ireto. Lafim-baovao hafa nojerevantsika manomboka raha pitso ny hetsika manga etsy amin'ny plaza Ampeflo.
etsika izay manandratra ny kolotsaina japonais izay aritra roa andro maro ireo zava-baovao ho hita eny an-toerana mandritra ireo roa andro anatanterahana ny manga mitatitra izay ty fanadihadiana manaraka ity. Mongamonga dia ny faharoa eto amin'ny plaza Ampefiloha manomboka Rampitsoma ka hatramin'ny sabotsy faharoa ny volana novambra ho avy izao. Mihamazivana ny kolotsaina japonais amin'izao fotoana antony nanaovana ny mongamonga. Efa voninahitra teo ny mpikarakara ny fahafapo ny mpakafy ny kolotsaina japonais. Efa hoe sasany andro nareo ary dia nizany ao atao tsara kokoa noho tamin'iny zany amin'ity andiany faharoa ity ao zao ohatra hoe misy zava-baovao be toy ny exposition na cosplay ny exposition na dessin mbola isy any fa ny cosplay dia anisany hoe hiavaka amin'ny ity indray mitoraka ity. Ao ihany koa ao anatin'ny fankalazana ny Halloween isika dia misy face painting misy karazana décoration na Halloween ihany koa ato amin'ny mongamonga izay tsy afaka misaraka amin'ny resaka manga moa izay entanao daholo isika rehetra mpakafy anime fa dia tena ifasy korany isika amin'ny fotoana io satria efa elo nareo no niandrandran'izay. Hiavaka ny etsika mongamonga amin'ity andiany faharoa ity misy hatrany ireo zava-baovao amin'ireo roa andro ireo. Isy fampiratina maro eny an-toerana izay tsy ala amin'ny tontolon'ny monga eo ankoatra fifaninanana samihafa. Ny projection na live action zany hoe izy projection amin'ny plaza Rampitsosoma folora dia sabotsy amin'ny folora izy io ao anatin'ny vidividirana zany hoe 3 ariary ny vidividirana mongamonga dia afaka mijery an'izay cinéma gratuit izay ianao mbola tsy nahita cinéma tato amin'ny plaza mihitsy araroto ny fotoana fa Rampitso afaka Pitso ny fotoana folora. Rampitso kosa dia manomboka ny Kuizotaku fifanana anankiray azahoana loka tsara be avy aty amin'ny karakara dia ny tapakandro arivanisma kosa dia sy fifanana chant cover ny ongaku cover toy ihany koa ny Kuizotaku rehefa tonga ny sabotsy maraina fa sabotsy hariva dia hiavaka be satria dia izy ny concours cosplay dia akoatran'izay ihany koa ny défilé cosplay izay hoe nisorana 2011 zany ary ankasitranay mpikarakara tokoa satria dia eo ambanin'ny fanatrehan'ny ambassadeur son excellence monsieur l'ambassadeur du Japon monsieur Ichiro Ogasawara izy io mirary dia mirary ny vidividirana satria dia 3 ariary monja azo fanomezana manokana avy amin'ny Egyo Shop kosa ireo 400 tonga voalohany mandritra ireo roa andro ireo. Ny Egyo Shop ihany koa izay tondra ireo entana vaovao amin'ny zoma sy sabotsy ho avy izao eo amin'ny plaza Ampefiloha. Fa etsika iray ho an'ny farany ity herinandro ity ihany koa ny salon international des distributeurs et des producteurs alimentaires et non alimentaires. Etsika vaovao izay karakarain'ny Canal 7 Events eny amin'ny CCI Ivato izay aritra 3 andro miavaka ny etsika Prodis no izy sehatra iray ahafahan'ny mpanjifa miona mivantana amin'ny mpamokatra sy ny mpanjara. Vaovao ihany koa ny endrika ireo trano eva satria manaraka ny fenitra Europeana. Indroary ny tsara ho fantatra momba ny etsika. Mahery ny 80 ny trano eva azontsika tsidiana mandritra ny salon international des distributeurs et des producteurs alimentaires et non alimentaires. Arak'izao hitantsika amin'ny sary izao trano eva sady raitra no manaraka ny fenitra Europeana toy ny fahita mahazatra ny habeny saingy vaovao kosa ny endriny, ny tontolon'ny sakafo, ny kojakoja ho an'ny endrika amam-bika, ireo vokatra natokana ho an'ny fahasalaman'ny vatana sombony amin'ireo hita eny amin'ny CCI Ivato. Miavaka ny etsika satria entana azo antoka sy tsara kalitao ary manana ny maha izy azy avokoa no aranty mandritra ny 3 andro. Anisan'ny mpandray anjara ho hitantsika amin'io ny sponsor amin'ity salon Prodis ity Itokana manana entana maro be zareo izay fampiasantsika amin'ny andavanandro. Anisan'ny mpiara-miasa ho hitantsika amin'ny salon Prodis ihany koa ny boisson énergisante Vitality Boost, ao ihany koa ny pâte misy étape suprême, ho hitantsika ihany koa ny vovon-tsavony Socline ary ny savony Ambar Dalane sy ny mandry génie. Samba ny eto Madagasikara no isin'ny salon international des distributeurs et producteurs alimentaires et non alimentaires. Etsika vaovao karakarain'ny Canal 7 Events natao indrindra iona ny mpanjifa mivantana amin'ireo mpamokatra sy mpanjara entana. Sehatra iray ihany koa ny Prodis
ahafahana mampiroborobo tsara ny fifanankalozan-kevitra sy anitarana ny fifandraisana ara-barotra. Mandritra ny hetsika dia misy ireo fihenam-bidy ho atolony ireo mpandray anjara tsirairay ho antsika izay hitsidika amin'ny salon produce io. Manomboka rahampitso ary ny fotoanantsika eny amin'ny salon international des distributeurs et producteurs alimentaires et non alimentaires eny amin'ny CCI Vato ny toerana anatanterahana ny hetsika, mirary ny vidim-pidirana 3,000 ariary. Fa hamarantsika ny fanadihadiana dokavarotra dia ny fisokafana ny fisoratana anarana eny amin'ny imedia izay hojerentsika. Natao ho an'izay rehetra liana amin'ny tontolon'ny aina aman-jery, indrindra ireo izay vao afaka baka, teo na ireo izay mbola miandry ny valin'izany fa tsy diso anjara ihany koa ireo izay mbola tsy naomy fa misokatra ho an'izy ireo imedia amin'ny fampianarana natokana ho amin'izany. Amin'izao fanombohan'ny taom-pianarana vaovao izao indray dia misokatra ny media indrindra ho an'ireo izay afaka baka teo. Mandray ny sokajy rehetra na literaira na siantifika ny media. Raika izany misy ny lalam-piofanana telo natokana hisafidianana ny mpianatra. Ity mpianatra iray ity izao dia naneho ny safidiny manokana ny amin'izany. Ny antony safidianana lentika zany ny antika atao amin'ny media. Misy ny antsoina hoe zany logiciel dia misy ny base de télécommunication ary ny anankiray farany misy ny elektronika dia ireo nefa ny afaka ampiarahana zany hoe misy base d'informatique zany dia télécom afaka atambatra izay mahatsara lentika. Araka ny efa nahafantarana ny media hatramin'izay dia mizara roa hatrany ny fampianaranao. Misy ny formation universitaire izay natokana ho an'ireo manana ny mari-pahaizana baccalauréat ary ny CFP na ny fitoeram-pampianarana arak'asa ho an'ny kilasy famaranana na ireo izay mikasa ny hiovana hiasa avy hatrany. Sokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo izay maniry ny andrato fahalalana mahakasika ny haino aman-jery ao amin'ny imedia amin'ny alalan'ireo lalam-piofanana telo natokana ho amin'izany. Misy mention anankitelo zany atao amin'ny imedia dia voalohany ny communication audiovisuelle numérique izay ahafahanareo zany manao tsara ny atao hoe multimédia sy ny tontolon'ny numérique izay tsy azo ivalozana intsony amin'izao fotoana izao. Ao ihany koa ny marketing publicité journalisme izay mampiavaka ny media satria tsy natao marketing fotsiny izy ity fa nampiana zany an'ilay publicité sy ny journalisme izay mifangaro anatiny satria amin'izao fotoana izao dia somary mahatsikaritsika fa hafa mihitsy ny fijerena ny spot publicitaire izay any ivelany mihoatra n'ilay spot publicitaire izay jerentsika amin'ny fahitalavitra eto an-toerana. Misy ihany koa zany ny technologie de l'informatique et de la télécommunication izay ezahana ho alefa kokoa makany amin'ilay ataontsika hoe robotisation et automatisme dia izay zany tena ezahan'ny imedia ho avoaka amin'izao fotoana izao. Maharitra 8 volana ka hatramin'ny 10 volana ny CFP na ny fitoeram-pampianarana arak'asa manaraka ny rafitra LMD kosa ny formation universitaire. Any ivelan'izay taorian'ny fanambarana nataon'ny filoha turka Recep Tayyip Erdogan mikasika ny fialan'ireo Kourda amin'ny faritra ny sistan'ny Turquie. Nilaza ary nanambara ny mbola anohy ny hetsika ary mialamila anoherana ireo mpioky kurda YPG ao avaratry Syria indray androany ny filoha turka mbola nisy hatramantsy ny fanafiana ny atra tamin'ireo miaramila turka sy ny miaramila ny tafika syriana raha ny voalazan'izy ireo hatrany. Nanambana ny mbola anohy ny hetsika ary miaramila anoheran'ireo mpioky kurda YPG ao avaratry Syria indray androany ny filoha turka. Raha ny angom-baovao ny fitondrana turka hatrany dia tsy mbola tafalatanteraka eo amin'ilay faritra 30 kilometatra miala ny sistan'ny Turquie reto farany. Raha tsy ahivina nefa dia vao omaly ny filoha Recep Tayyip Erdogan no nanao fanambarana fa efa mandao ny sistan'ny Turquie avokoa ireo Kurda araky ny fiam-potoana farany izay nomena azy ireo tamin'ny talata lasa teo. Centimètre par centimètre, nous annihilons les terroristes. Efa nifarana ny fiam-potoana 20 tora nomeny ireo mpioky Kurda. Mbola nisatrana nefa ny fanafiana ny atra tamin'ireo miaramila turka sy ny miaramila ny tafika syrianina. Hotsongoloana isaky ny santimetatra ny faritra ary tsy hitsitsy amin'ireo mpampiorory izay miziriziry tsy mety hiala izahay. Horavaina avokoa izay toerana hialoka alofan'izy ireo ary hofongorona ireo fitaovam-piadiana tavela hoy nambaran'ny filoha turka.
mariana fa isan'ireo nanamafy ny fialan'ireo piokort atao avaratra Syria ny ministry ny fiarovana Rosianina Sergei Shoigu omaly. Manoloana izay fiovanjavatra tampoka izay dia nikasany anamafy ny hetsika ny toerana mialohan'ny zoma izao ny Flo Erdogan. Ny zoma izao anefa no daty voatondry arahan'ny Turquie sy Rosia manao fitsirena miaraka ao amin'ity sistany voalaza ity azona antoka ny fialan'ireo Kurda tanteraka any an-toerana. Ao Liban kosa indray nametra-pialana ny talatalasa teo ny Prime-ministre libanais niverina amin'ny ampahany noho izany ny filaminana any an-toerana androany niarany salata amin'ny fanesoran'ireo vato izay fanakanan-dalana fanamamerina amin'loany ny famovoizana sy ny asa mandrara izay tapaka nandritra ny andro maromaro ny mpitandro filaminana. Arahantsika ny fanadihadiana. Tao anatin'ny hafaliana no nandraisan'ireo libanais ny fametra-pialan'ny Prime-ministre Saad Hariri ny talatalasa teo. Ratsaivina naharitra 13 andro ny fitokonana nataon'ireo mponina teto Liban vao ny lavolefona ary nanaiky ny ametra-pialana ity farany. Niverina amin'ny ampahany noho izany ny filaminana eto an-toerana. Androany niarany salata amin'ny fanesoran'ireo vato fanakanan-dalana ahafahana mamerina amin'loany ny famoivoizana sy ny asa mandrara izay tapaka nandritry ny andro maromaro ny mpitandro filaminana. Na eo aza nefa izany dia tsy mbola maro toerana ny raharaha politika eto Liban. Tsy maintsy miroso amin'ny fanendrena izay ho Prime-ministre vaovao anolo any Saad Hariri eo anivon'ny parlement tamantsy ny Flo libanais. Etsekilina nefa dia ny antoko politika izay ampangain'ny vahoaka ho tompon'antoka amin'ireo zava-mitranga ao Liban ankehitriny no maro anisy eo anivon'ny parlement libanais. Ireto farina nefa no tsy maintsy hifidy izay ho Prime-ministre vaovao. Raha ny famakafakany ireo mpandinika politika eto Liban dia ina mbola ho tafaverina amin'ny toerany ihany Saad Hariri noho ny tsy fisian'ireo kandida mahafeno fepetra. Mbola tsy vita tanteraka noho izany ny tolona ho andro vahoaka libanais mandra-piforoana ny kabinetra vaovao andrafitra ny gouvernemanta sy izay ho Prime-ministre libanais vaovao. Ampatsevina aminao ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity sy ny andrera fa nyroso avy hatrany tamin'ny famindram-pahefana androany ny ministry ny angovo Teoloha Vonjy Andriamanga sy ny ministry ny angovo mpisolo-toerana Vonjimaiky Christian Ramarolato aorian'ny fanesorana ny ministry ny angovo sy ny akoranafo teo amin'ny toerana. Moskafaka nanomboka ny voalohany herinandro teo ihany koa ny guichet unique ho an'ny tanàmasoandro ahafahan'ny olona mametraka fanontaniana manontany ny amin'ny fomba hanesorana an'izy ireo any amin'ny tany sy ny fomba hanonerana an'izy ireo. Ary ny vaovao manaraka ihany koa antiay nampizarazara ny soloavabahoaka ny fandiniana ny fandaniana sy volavolan-dalàna mikasika ny matsy manota azy ireo ary tsy azo antoka loatra ny fihinanana hazan-dranomasina amin'izao andro mafana izao satria inona izy hipoizina izy ireny ka mety hitarika fahafatesana. Ireto kosa indray ary ireo zanam-pandarana ho arahantsika ao anatin'ny tapany faharoan'ny logité. Mazava ho azy ny hoaizana ao rahantsika rehefa alakamisy tahaka izao hitondrana ireo vaovao ara-kolontsaina sy ara-javakanto maro isan-karazany. Ny sarin'ny ministry ny angovo teo aloha no napetraka tamin'ireo izay sendra ny fandraisam-peon'ny logité androany tato anatin'ny Oyanao. Dokam-barotra vetivety ary dia miverina eto avy hatrany sika manohy ny fandarana. Midro anatin'ny tapany faharoa izy tao anatin'ireny fotoana narahana dokam-barotra ireny mandeha ihany koa ny fotoana ary tsy ampiandry anao hely izahay andao anaraka ny hoaiza. Lexi. Feno dia feno ny fandaharam-potoana amin'ity farany herinandro ity anisan'ny hetsika goavana indrindra amin'izany ny manga izay anomboka rahampitsitolakandro eny amin'ny plaza Ampeflo anasongadinana indrindra ny kolontsaina japonais araka nefa nalatsika tao anatin'ny tapany voalohany fampilalam-baovao teo eo ihany koa ny district izay fifananana mandihy karakarain'ny dreamin ary farany ny fitoriana ankira izay ataon'ny stenia ho avondrona tao anatin'ny zanam-pandarana hoaiza avokoa izany rehetra izany izay anasanantsika teo amin'ny fanadihadiana Rindra Tahiry sy Teka Leo.
taoriro faritra maro efa noteteza na dia anjarany teto Antananarivo indray no niatrika ny fananana district. Iala district zany fifaninanana dia mizara anankiroa, misy zany kategoria solo dia misy ny kategoria anankiroa fa ilay anatina groupe amin'izay zany misy mizarazara be hoe na ianao manao cramp na ianao manao hip hop na manao zavatra hafa. Nafana mifaninanana teto loka maro samihafa no zaraina mandro mpandresy isan'ny sokajiny avy. Send for the lamb and the last and the luga. Rise the rifle and the ruga. Sunk with the 16 no we call Jason. That mean the Mac 90 a Freddy Krueger. Zay tany nalehanay zany tonga dia efa nisy finale foana tany dia zay naresy tany tonga dia nomeny ny orange ny loka rehetra tany dia ohatr'izay koa zany ty hoe ny tanasany tonga dia efa izy mahazo eo dia tsisy hoe efa ninana tsony zany fa efa tapitra amin'ity tonga samy nanana mpandresiny daholo zany. Toro fananana district isak'ireo faritra ny lalovana dia andeha isaka ny sabotsy alina eto amin'ny Djominina ihany koa ny teto Antananarivo ahafantarana izay mpandresy. Tsara aloha ny feo ny vatana ny fahasalamana fona ifakahita amintsika mpakafy ny fanomanana ao anatiny mihitsy zay zao ataontsika hoe 200 angamba ny sisany ao anatin'ny famerenana faraparany zay mialohan'ny tena andro ny fety amin'izao fotoana zao dia ny endrikendriky ny fampisehoana maro loko be angamba satria fantatritsika sara zany hoe Jérôme Randry zany na amin'ny tononkira na ny amin'ny feokira indrindra ny amin'ny hoe fomba fisehoana dia manana ny tena hoe anazy manokana izy dia zay zavatra izay no ezahanay menadavy avoaka mba hahatonga an'ilay fety ho lafatra. Eo amin'ny hira firy zany na hira ataontsika hoe 7 mahery 5-4 eo ngamany 5-7 eo zany hoe raha vita daholo ireo rehetrarehetra ireo ataontsika hoe adiny 3 mahery kely eo zany ny fitambarana. Ny eritreretinay aloha hoe tsy miato mihitsiny tsisy mijanona fa mianoka tanteraka Jérôme Randry ranoray hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany. Tsisy tsy mahafantatra angamba aloha zany hoe Jérôme Randry zany na indrindra moa zany hoe ny olona niaina tamin'izany fotoana zany ary mampirisika ihany koa ny tanora satria izay koa mbola tsy dia tena hoe soara fa mbola tanora dia ny tanora ihany koa mikanto zany na ny tonony na ny feoany sy mikantona velany Jérôme Randry tena tsara be dia manentana antsika rehetrarehetra hiaraka hianoka an'izany fotoana zany amin'io zoma voalohan'ny volana novambra io plaja be flo manomboka amin'ny 3 tsy diso Jérôme Randry ranoray tongava soa mana tena eo amintsika tompoko tongava
nitondra voalohany mozika rock hitoriana filazantsara izy teny tato anatin'ny roapolo taona mahery izao no nitondrany izay fomba fijery izay mahomby ny fitoriana ankira saingy mahomby kokoa izany ho izy teny raha gadona ankafiziny rehetra no entiny hanaovana azy efficace à 100%. Tamin'ny voalohany fotsiny no ohatrany hoe niaran'ny fanenjena sy ny fantaniana mipetraka hoe inona koa zany satria tamin'izany mbola zatra mihira milantolanto tany am-piangonana le mandamindamina reny fananomboka teo dia ohatran'ny vulgarisé le izy dia amin'izao ora itenenantsika izao ny any an-dafy moa zany Hillsong sy ny BTB dia BTB dia roka daholo tena mepita zany le izy ary Andriamanitra tia zavatra mavesatra raha ny tena maro mavesatra anokatra ny lanitra tombony ho an'ny izy teny raha ny fanazavany ny fananany feo mifanakaiky amin'ny Johnny Hallyday izay be mpakafy rahateo eto Madagasikara izay fitoriana ankira izay no isan'ny hanomezana voninahitra mpihira vahiny io izay ankafizan-drahateo ihany koa noho ireo indrindra dia hiakatsehatra amin'ny zoma izao izy teny tsy misy vitipidirana zay maha-concert azy zany concert moderne surtout an'ny tanora fa ny ara-panahan'le izy zany dia hoe natao ho an'ny fianakaviana tsiraray avy andro tsy fiasana rahateo le izy mba ho famonjena natao ho an'ny olona zay manam-pahoriana manana alahelo amin'ny fiainana manana fijaliana tsy manam-piadanana ny fijaliana tsy voatery hoe tsy fisiany vola foana fiderana manokatra ny lanitra izay no nampitondrain'izy teny io seho lehibe ataon'ny rampitso io eny amin'ny kianjany demokrasia eny Ambohijatovo no hanantanterahana izany manoko amin'ny roa ratolakandro ny fandaharam-potoana ho an'ny farany herinandro anasananao izy ireny tsy maintsy misy ny mifandray amin'ny safidinao lavalava ihany koa ny farany herinandro satria manomboka ny zoma izao dia efa andro tsy fiasana ihany koa misy hatrany anefa ny logité ko dia manasanao izahay hiaona aminay indray raha mpitso amin'ny fitora sy sasany mamarana ny fotoana isika satria mandeha ihany koa ny fotoana eto amin'ny Juimina ka dia mametraka ny veloma mandrapitafindray ary veloma tompoko Malagasy nanotra ho anao teo Bijouterie Santia mividy volamena voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperline, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Vous a présenté le JT Timtsahatra mikarika izay tsara ho an'ny zanako sy lipi enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi Diara nanolotra anao teo ny le JT La saveur ultime des fruits. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Intégrez une école de renom, intégrée immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Vous présente. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara tato anaty le JT miaraka amin'ny Tsaradi. Tsaradi, nosy iray, tsiky iray. Lavasy kely, ofinaritra ny tontolo andronao. Nanolotra ho anao teo ny le JT.
Offrez-vous votre version mythique chez Planète Art. Vous présente le JT. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15 plein écran water drop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Miarabanao tonga soeto amin'ny Brico 10 Ambohibao. Brico 10 nanolotra anao teo ny le JT. Luxor, le plaisir du confort. Vous présente le JT.